nalaza dia nalaza ny inona moa zany ny jeu vidéo amin'ny teny gasy ataontsika hoe lalao an-tsary nalaza dia nalaza ny lalao an-tsary gasikara efa miparitaka eran'ny tanàna ilay izy zao nareo dia manana tetikasa anankiray indray ny resaka dahalo ahoana ny fandehan'io dahalo io. Ya dahalo moa zany dia horonan-tsary ozy izy finaingo teo izay vokarin'ny Lomay zany tena hoe juste atao aorianan'ny nanaovany any gasikara izy io dia izy io zany ny mahasamihafa anazy kely amin'ity dia izy io tsy sur téléphone mobile fa sur PC no anaovanay anazy mitovy amin'ireny jeu fahitantsika mitovy any ivelany ireny satria raha nanao any gasikara izahay zany mbola azo lazaina hoe test ihany zany iny nataonay iny moa zany fitsapana ny fahaizana hoe katraiza ny mety ho vita fa mitindray mitoraka ity zany dia ezaka kosa izahay ampitovy kalitao amin'ireny produit misy any ivelany ireny zany ary ametraka tongotra eo amin'ny sehatra international zany eo amin'ny resaka industrie na jeu vidéo eto Madagasikara dia le jeu dahalo moa zany jeu arak'ilay anarany moa tsy niodikodina tamin'ny anarana PDB izay misy mangala-tromby ao anatin'ilay izy fa plutôt zany ny Lomay zany rehefa manao vokatra anankiray tsy hoe vokatra hoentina hilalao sy hialana voly fotsiny izy io fa misy votoatiny ambadika foana soit ohatra hoe entina anaovana promotion Madagasikara ohatra zany na koa satria ny jeu vidéo zany dia ahafahantsika manao mondialisation fantatritsika tsara zany dia amin'ny alalan'ny jeu dahalo zany zay dia véhiculer ny culture malagasy satria ny dahalo ankehitriny dia efa tafitsofoka ao anatin'ny kolontsaina malagasy mihitsy izy io taloha izy io dia tena hoe nentim-boan'ny dahalo dia hoe olona zany andian'olona mangala tromby ankehitriny ilay izy tena lasa karazana vondron'olona maro isa mihitsy raha ny neninay moa zany satria zay nanao recherche kely teo aloha teo dia plus de 4000 personnes zareo zany zao no efa manao an'io pratika io tsy mijanona fotsiny ao amin'ny resaka hoe fangalarana omby zany fa fangalarana famonoana olona sy zavatra be dia be ohatr'izany zany izy io any amin'ny faritra any amin'ny sud moa tena malaza izy io any Betroka moa zao tena mafana amin'izao tsika miteny zao dia izahay kosa zany anatin'ny jeu vidéo io zany dia hoentinay mitantara ny nentim-boan'izany dahalo zany teto Madagasikara ahoana ny iainan'ny foko any amin'ireo faritra ireo an'izany fisian'ny dahalo zany ary aiza ho aiza ny toerana misy ny fanjakana zany ao anatin'ilay izy raha jerena kely dia misy tantaran'olona anankitelo ao anatin'ilay jeu zany ianao zany tsy mitondra le dahalo sanatriany zany fa misy personnage principal anankitelo ao anatiny dia ny anankiray olona avy aty amin'ny ville izay tsy mahalala an'io resaka io zany lasa tafitsofoka tao anatin'le nidina tsikelikely tao anatin'ilay faritra dia mahalala tsikelikely izy ohatrana le dahalo ny anankiray tantarana vehivavy anankiray tena hoe d'origine tao amin'ilay toerana zany ahoana ny etim-boany ahoana ny mahatonga ny olon-tsotra mivadika dahalo dia ny anankiray zany dia militaire izy io militaire tovolahy dia niezaka izy zany nanao mission tany amin'ny faritra sud dia amin'izay andihana lalana tantaran'olona anankitelo zany noentiny any ahoana n'le tantara iray manontolo jeu vidéo atolotra ny gasy rehetra zany sy ny olona rehetrarehetra eran-tany zany satria le jeu dahalo zany dia ataonay commercialisation au niveau international zany izy amin'ity tindray mitoraka ity izy moa ady hevitra be hitako any Facebook any hoe le izy 3 langues misy français anglais malagasy tsy maintsy atao 3 langues le izy satria tsika tsy hoe te hitondritsika fandrosoana ao Madagasikara dia tsy hoe akory hoe anamboatra vokatra tsika dia tsika eto malagasy ihany nanjifa anazy fa ny fandresena be ho antsika malagasy dia anamboatra vokatra fa ny any ivelany masetsika manjifa anazy dia plus tsy maintsy tsika mitodika amin'izay lafina anankiray zay hoe tsy maintsy misy zany partie ao anatin'io mba mety hoe ho tian'ny any ivelany koa le izy zany akoatran'ny mahamalagasy atsika fa ie ary izay dia niarana akaiky mihitsy tamina foko avao ankazo aby ataontsika hoe foko bara tena maha-intéressant an'ilay izy dia satria io foko bara io azo lasaina hoe dahalo miova fo zany tena betsaka ao
fa tena hoe nakamaroany foko ao zany dia nanao an'io pratika io teo aloha zany dia afaka mitantara tsara zany zareo Antsakasandavany ny Atombony aiza hoaiza ny zany taaloisme taaloisme zany amin'izao fotoana dia nisy fidinana koa moa zany zay ho karakara anay ny fanataony hoe hidina any faritra any niezaka anao interview sy nijery ny zava-misy dia engany hoe zany zay zany tena hoe ezaka hitatitra ho an'ny rehetrarehetra ny zava-misy any amin'ny faritra io zany. Tsy maintsy grafika matanjatanjaka ve lalaovana an'io sa hoe tsy hoe tena mila matanjaka be satria misy zany option graphique ao anatiny misy faible moyen arakaraky ny puissance machine le olona ampiasa anazy nefa kosa nefa azadintsika fa raha ohatra tsika ka hoe te azo kalitao mitovy any ivelany dia tsy maintsy koa tsika zany mitovy contrainte ny any ivelany au niveau na performance na machine fa esahanay atao zany zay mba ahafahany gasy rehetra manjifa an'le izy. Za rehefa mahita nanana Mathieu ohatr'izao dia ny zavatra hitako olona tena passionné zany hoe tiany ny zavatra ataony ary zay zany no tena faniriko amin'ny olona justement anaty resaka hoe fampivoarana ny maizy anao hoe ho tonga amin'ny hoe zavatra tena tiany satria hita mihitsy izy hoe masahy manao dingana makany amin'ny nofiny masahy izy zany na dia hoe mino fa misy difficulté foana zany ny zavatra rehetra fa nefa n'izay zavatra zay zany zay fasahiana hoe mandroso fasahiana manao zavatra zay dia raiko manokana anazy. Ao anatin'le hoe fikarakarana an'le izy anareo zao roviana le izy nivoaka zay foana le adi-hevitra tamin'izay nanao Gasikara zao naharitra 2 taona ataoko hoe latsaka nanao an'le izy ho azavaiko koa satria hoe manina ny ela be ohatrany be dia be ny teny hoe manina ny ela be manao an'izy io tamin'ny voalohany zany zay nakeo sur PC nanaovana le Gasikara dia taty aoriana nahatsikaritra hoe na ny partenaire anay na ny mpanjifa téléphone mibetsaka koa tena be mpampiasa dia zay zay vao mivadika teo amin'le développement sur mobile fa ty indray mitoako ty tsy ho ela ohatran'ny teo aloha ntsony anaovanay anazy nahazo expérience betsaka zany ny ekipa ny méthode anay koa efa somary nofaina daholo amin'ity 2018 ty ny afaka teneninay zany hoe amin'iny dernier trimestre ny 2018 iny zany no atenaina moana anazy. Mety Noël zany alohan'ny Noël ara angamba aloha zay cadeau de Noël ie anatiny eo mambola volana azy dia tanora daholo ve ohatranao sa hoe misy 7 personnes zay am'izao. Par contre tamin'ny Gasikara zay tafakatra tamin'ny 15 personnes satria CDD no tena betsaka kokoa tao aminay satria vita le projet Gasikara dia navelanay zareo nandeha fa zay tsy mbola mana force d'embauche matanjaka be fa amin'ity indray mitoraka ity zany efa mametrapetraka izay ary mananteny izahay fa ho tafakatra eo amin'ny 15 personnes d'ici quelques mois zany fa izana zany zay apetsaka ny main d'œuvre kokoa mba vitanana azy aingana hatreto aloha dia moyenne d'âge-nay dia amin'ny 28 ans eo daholo misy ka hatramin'ny 32 tsy fiainana moa zany zay tsy mifidifidy hoe olona tanora na ohatr'izany fa rehefa olona zany mahavoafy an'le teknôlôjia dia afaka miara-miasa aminay. Misy ny fiaonam-bean'ireo développeur na jeux vidéo zay atao amin'ny herinandro maneran-tany izy io ahoana ny fandehan'izay ohatran'ny andehany hono ianao tsara zany mampahafantatra antsika fa misy nataontsika hoe GDC na game développeur conférence fiaonam-bean'ny développeur na jeux vidéo eran-tany izy io isa-taona isaky mois de mars ary any San Francisco no anaovana azy ary ny mampiavaka anazy amin'ity taon'ity édition 2018 ity dia voalohany zany Afrika no andray anjara amin'izany GDC zany ary Madagasikara ilomay zany no ireprésente ny Afrika ray manontolo any amin'io fiaonam-bean'ny développeur io manomboka amin'ny 19 sy 23 mars le izy ny ataonay ihany moa zany mission anay dia tsotra fotsiny mampahafantatra alohany voalohany indrindra amin'ny tolotolo eran-tany fa ny tia Madagasikara tia Afrika dia manao jeux vidéo raha izay faharoa an'izay dia inona aby ireo sakana sy tohana zany maro samihafa izay iainany olona tia amin'ny faritra Afrika amin'ny fanamboarana izany jeux vidéo zany ary farany
ahafahanay koa izy io a manao a promotion zany ireo produit anay zay efa mivoaka sy zay ivoaka manaraka ireo